Ampifelan-trano ry havana malala no azontsika mihaona toy izao. Hamaky ny tenin'Andriamanitra isika, hihaino izany, ary indrindra koa e, handray ny hafatra tsara miantombo antsika amin'ity anio ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika ary ny fampielezana avy amin'ny Fanahy Masina. Amen. Alarobia 15 Jolay 2026, ibanjina antsika lohevitra hoe Manaiky ho iraka mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Andriamanitro ô, Andriamanitro Ianao, mitady Anao fatratra aho, mangetaheta Anao ny fanahiko, maniry Anao ny nofoko, eto amin'ny tany maina sy mangetana tsy misy rano. Toy izany no ijereko Anao tao amin'ny fitoerana masina, hahitako ny herinao sy ny voninahitrao. Fa tsara noho ny aina ny famindramponao, ny molotro hidera Anao, toy izany no isaorako Anao raha mbola velona koa aho. Amin'ny anaranao no anoratako ny tanako, toy ny vokin-tsoka sy tavy ny havikisan'ny fanahiko, ary amin'ny molotra falifaly nideran'ny vavaka Anao. Amen. atao intsony. Ka tsy atao intsony. Andeha hivavaka isika. Ry Andriamanitra Rainay izay any an-danitra ô, Andriamanitra fitiavana Ianao, misaotra Anao izahay nitahiry anay teo ambany fahasoavanao, fa noho ny famindram-ponao natozao anay. Koa mankalaza Anao izahay Tompo, midera, mamehy voninahitra ny anaranao, fa Andriamanitra tsara Ianao, Andriamanitra tsitoha Ianao. Tompo ô, mamelà ny fahadisoanay nataonay teo anatrehanao, vonoy ny helokay, afaho izahay. Mangataka fananao masina izay hiasa mahery aty anatinay, andraisanay ny mofonay nomena anay aty amin'io ity, mba hamokisanay ny fanahinay ho entinay mivelona, ho entinay mijoro ho vavolombelo ho irakao. Amin'ny anaranao ilay Jesoa Kristy Mpamonjy naovanay izany vavaka izany. Amen. Ry havana malala, mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity indray dia hitanao ny bokin'i Samoela. Samoela faharoa toko faharoa 12, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy 15. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary Jehovah naniraka an'i Natana hankao amin'i Davida, ary dia tonga tao aminy izy ka nanao taminy hoe, Nisy olona roa lahy tao an-tanàna anankiray, ny iray manankarena ary ny iray malahelo. Ilay manankarena nanana ondry aman'osy sy omby betsaka, fa ilay malahelo kosa tsy nanana na inona na inona afa-tsy zanak'ondrivavy kely iray monja izay novidiany, ary nokolokoloiny tsara io ka nitombo teo aminy sy ny zanany. Fa tamin'ny hanin-kelin-dralehilahy no nihinanany, ary tamin'ny kapoakany no nisotroany, sady notrotroiny teo an-tratrany izy ka nataony toy ny zanany vavy. Ary nisy vahiny tonga tao amin'ilay manankarena, nefa ny ondry amin'osiny sy ny ombiny notsitsiny ka tsy nangalany atao nahandro ho an'ilay vahiny tonga tao aminy. Fa ny zanak'ondry vavin'ilay malahelo kosa no nalainy, ka dia nataony nahandro ho an'ilay olona tonga tao aminy. Dia nirehitra mafy ny fahatezeran'i Davida tamin'ilay olona izany, ka hoy izy tamin'i Natana, Raha velona koa Jehovah, tsy maintsy atao maty izany olona nanao izany. Ary ilay zanak'ondry vavy tsy maintsy honerany efatr'heny no nanaovany izany zavatra izany sy noho ny tsy nanindrany fo. Dia hoy Natana tamin'i Davida, Ianao no izy. Izao no lazain'i Jehovah, Andriamanitry ny Israely, Izaho nanosotra anao ho mpanjakan'ny Israely ka namonjy anao ho afaka tamin'ny tanan'i Saoly. Ary omeko anao ny tranon'ny tomponao sy ny vadin'ny tomponao ho andefimandrinao, ary omeko anao koa ny firenen'i Israely sy Joda, ary raha mbola tsy ampy ho anao izany, dia nomeko bebe kokoa ianao. Koa nahoana ianao no nanamavo ny tenin'i Jehovah ka nanao izay ratsy eo imasony? Oria Hitita nasianao ny sabatra, ary ny vadiny nalainao ho vadinao. Eny, efa novonoinao tamin'ny sabatry ny taranak'i Amona izy. Koa noho izany dia tsy hiala amin'ny taranakao mandrakizay kosa ny sabatra, satria nanamavo ahy ianao ka naka ny vadin'i Oria Hitita ho vadinao. Izao koa no lazain'i Jehovah, Iny izao efa hahatonga loza aminao avy ao amin'ny ankohonanao ihany, ary hesoriko eo imasonao ny vadinao ka homeko ny namanao, ary izy handry amin'ny vadinao amin'izao atoandro be nanahary izao. Fa ianao nanao izany tao amin'ny mangingina, ary izaho kosa haneho izany zavatra izany eo anatrehan'ny Israely rehetra sy amin'izao atoandro be nanahary izao. Dia hoy Davida tamin'i Natana, Efa nanota tamin'i Jehovah aho. Ary hoy kosa Natana tamin'i Davida, Jehovah efa nanaisotra ny helokao, ka tsy ho faty ianao. Nefa noho ny nampitenenanao ratsy ny fahavalon'i Jehovah amin'izany zavatra izany, dia ho faty tokoa ny zaza izay haterakao. Ary Natana nody tany an-tranony. Ary Jehovah namely ny zaza izay nateraky ny vadin'i Oria tamin'i Davida, ka dia narary be ny zaza. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanan'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Ny mofon'aina novakiana tamintsika teo, Samoela faharoa toko faharoa 12 andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy 12. Tantara milaza ny nibebahan'i Davida sy nananaran'i Natana azy. Inona no hafatra zarainy ho anao eto? Ny olona mahatsiaro tena ho mpanota dia izao, miaiky ny fahadisoany. Izany ry havana. Ny olona mahatsiaro tena mpanota miaiky ny fahadisoany. Hoy ny andininy 13, dia hoy Davida tamin'i Natana, efa nanota tamin'i Jehovah aho. Nananatra an'i Davida mpanjaka Natana mpaminany tamin'ny nakan'ny vadiny Oria. Rehefa nambara Natana tamin'i Davida ny tombony nomen'i Jehovah azy sy izay mbola tokony ho azony ary ny famaizana miandry azy noho ny fahotany, dia niaiky ny helony izy. Araka izany, rehefa fantatrao ny fahotana vitanao teo anatrehan'Andriamanitra, ny tsara indrindra dia izao, ny mibebaka. Aza mitady izay mety fomba hiarovan-tena na hanilihana ny fahadisoana amin'ny hafa. Aza mitady fomba hanamarinan-tena fa aleo miaiky heloka eo anatrehan'ny Tompo. Fa efa tonga Jesoa Kristy hiantso ny mpanota hibebaka. Ny olona mahatsiaro tena ho mpanota ry havana dia izao, mandray famelan-keloka, mandray famelan-keloka. Hoy ihany ny andininy 13, Ary hoy kosa Natana tamin'i Davida, Jehovah efa nanaisotra ny helokao, ka tsy ho faty ianao. Vao avy niaiky ny fahadisoany Davida, dia nambaran'i Natana fa efa namela ny helony Jehovah. Kanefa, noho ny nitenenany ratsy ny anaran'i Jehovah, dia misy ny sazy tsy maintsy zakain'i Davida, dia ho faty ny sazy. Araka izany, Andriamanitra dia mamindra fo sy mamela heloka amin'izay rehetra mibebaka, kanefa koa tokony ho tsaroana hatrany fa misy ny sazy na takaitra vokatry ny fahotana vita. Tsy mora anefa ny hiainana izany ka mitaky fahendrena sy fahononan-tena ny fiainana miaraka amin'Andriamanitra. Ao amin'i Jesoa Kristy irery ihany ry havana malala no ahafahana manadio ny fahotana rehetra, koa tehirizo mandrakariva mandra-piavin'ny Tompo famelan-keloka voarainao. Raiso izany ry havana, dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay izay mampahafantatra fa ny olona mahatsiaro tena ho mpanota dia miaiky ny fahadisoany ary mandray famelan-keloka. Tompo ô, vavaka aminao izay ho amin'ny ankohonana kristianina rehetra hahatsiaro fa Ianao Andriamanitra no Tompon'ny tantara ka hanaiky ny fitondranao. Tompo ô, sitrano ireo marary koa omenao fanantenana ho amin'ny fanasitranana. Mpanasitrana mahay indrindra Ianao, koa atoano Tompo ny asa fitsaboana. Ampirehezo ireo azon'ny manjo. Vonjeo ireo marefo zokiolona ary ireo sahirana. Tahio ny fihazakazahana iray Tompo amin'ity anio ity. Mba ombany fitahianao hatrany izay. Fa ampinjaro anay tokoa ny fahasoavanao. Manoloana ny asa fivelomana, manoloana ny fianarana, manoloana ny fotoana fakan-drivotra ihany koa. Ry Tompo Andriamanitray, aperaka feno am-pelatananao izany. Hiasa mahery aminay ny fananao masa, Tompo ô, amin'ny zavatra rehetra, koa tanteraho izay heverinao fa mahasoa anay tsirairay. Avoto ny firenenay. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy, ilay Mpanasitrana, efa nampiombona anay amin'ny vavaka manao hoe, Rainay eo izay any an-danitra, ho masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, Ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitanao anie Jehovah ka hiaro anao. Mamihapitra ny tavinao anie Jehovah ka hamindra fo aminao. Nantra ny tavinao anie Jehovah ka amenao ny fiadanana. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.